Am-pifaliana mandrakariva ry havana malala no azahoantsika mifampizara ny tenin'Andriamanitra, mihaino ny tenin'Andriamanitra, indrindra ahafantarantsika ny sakafom-panahy ho antsika ny amin'izay ambaran'ny tenin'Andriamanitra. Ho aminareo an, izay olona voantso, malala amin'Andriamanitra Ray sy voatahiry amin'i Jesoa Kristy, ampitomboina ho anareo anie ny famindram-po sy ny fiadanana ary ny fitiavana. Amen. Talata, 7 janoary, 2025, Ibanjinantsika ireo hevitra manao hoe Lehibe ny fiandrianan'Andriamanitra. Andeha ary havana hidera sy hankalaza ame voninahitrin'Andriamanitra isika. Andriamanitra anie hamindra fo aminay sy hitaha anay. Hamamiampitra ny tavany aminay anie Izy, mba ho fantatra ety ambonin'ny tany ny lalanao, sy ny famonjenao any amin'ny jentilisa rehetra. Hidera Anao ny firenena, Andriamanitra ô, eny hidera Anao ny firenena rehetra, hifaly sy hihoby ny firenen-tsamihafa, satria mitsara marina ny firenena Ianao. Ny firenen-tsamihafa ambony tany dia entinao. Amen. Andriamanitro, tafatoetra ny foko ka hiderana Ny fanahiko no hihira sy hankalaza. Andriamanitro, tafatoetra ny foko ka hiderana Ny fanahiko no hihira sy hankalaza. Misandrata ho any ambony ny lanitra ianao, Andriamanitro. Aoka ho ety ambony ny tany rehetra ny voninahitra. Andriamanitro, tafatoetra ny foko ka hiderana Ny fanahiko no hihira sy hankalaza. Hivavaka isika. Ry Tompo Andriamanitray ô, Andriamanitra mitaha anay Ianao, ary tsy misy manakana Anao hanao izany noho ny herinao sy ny asanao, fa Andriamanitra Tsitoha Ianao. Mahatsiaro sy mitsinjo ary mamonjy sy miaro anay Ianao. Misaotra Anao izay ny amin'ny fandaminanao ny fiainanay, fa afaka manavao anay Ianao ary hijoro ho vavolombelonao koa ny amin'izay atao koa. Midera sy mankalaza ary manome voninahitra ny anaranao masina izahay. Tompo ô, be ny fahadisoanay, koa mifona aminao. Mamelà ny helokay, mamindrà fo aminay. Fanahy Masina o, midira aty anatinay raha hihaino sy handray ny hafatra tsara avy amin'ny mofonaina izay. Ikaizanay maneho fa lehibe ny fiandriananao Andriamanitra. Mitenena Tompo fa vonon-tiananao izahay. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay. Amen. Ny mofonaina ho antsika amin'ity anio ity ry havana malala dia hitanao amin'ny Epistily nosoratan'i Paoly any Romana. Romana toko voalohany, ny andininy faha 18 ka hatramin'ny faha 25. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Fa aseho avy any an-danitra ny fahatezeran'Andriamanitra amin'ny faharatsiana rehetra sy ny tsy fahamarinan'ny olona izay misakana ny fahamarinana amin'ny fanaovan-dratsy. Satria izay fantatra ny amin'Andriamanitra dia miseho am-pon'ireny, fa nasehon'Andriamanitra taminy, fa ny fombany tsy hita dia ny heriny mandrakizay sy ny maha Andriamanitra azy, dia miseho hatramin'ny nanaovana izao tontolo izao, fa fantatra amin'ny zavatra nataony ka dia tsy manan-kalahatra ireo. Fa na dia nahalala an'Andriamanitra aza izy, dia tsy mba nankalaza Azy toy izay miendrika ho an'Andriamanitra na nisaotra Azy, fa tonga zava-poana izy tamin'ny fisainany, ary tonga maizina ny fony donto. Nandoka tena ho hendry izy ka tonga adala. Koa ny voninahitr'Andriamanitra tsy mety lo dia nosoloany zavatra tahaka ny endriky ny olona mety lo sy ny vorona sy ny biby manan-tongotra efatra ary ny zavatra mandady sy mikisaka. Ary izany nanoran'Andriamanitra azy tamin'ny filan'ny fony ho amin'ny fahalotoana dia ny fanalany voninahitra tamin'ny tenany avy. Ary ho fahamarinan'Andriamanitra dia nosoloany lainga, ka nanaja sy nanompo ny zavatra natao izy fa tsy ny Mpanao, izay isaorana mandrakizay. Amena. Ray Masina o, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao no fahamarinana. Amena. Ry havana malala, ho aminao mandrakariva ny fiadanan'i Jesoa Kristy. Amin'ny alalan'ny teny izay omeny antsika fa tonga Izy ilay Teny tonga nofo ka nonina tamintsika. Nofonaina vakiana tamintsika teo ny Romana toko voalohany andininy faha-18 ka hatramin'ny faha-25 dia milaza ny amin'ny faharatsian'ny toetry ny Jentilisa sy ny maha meloka azy. Noho izany dia miseho eto ny fahatezeran'Andriamanitra. Inona no antony? Mba hanehoany ny fahamarinana sy ny fahamasinana. Izany ry havana. Mba hanehoany ny fahamarinana sy ny fahamasinana. Ray be fitiavana sy be famindram-po Andriamanitra ry havana, ary izany no ahalalantsika Azy eo amin'i Jesoa Kristy. Tsy tokony hadinoina anefa fa Andriamanitra marina sy masina Izy. Fitiavana masina sy marina no itiavan'ny olona ka tsy azo lotoina. Ny fahatezeran'Andriamanitra dia tsy mba tahaka ny an'ny olombelona hoe vokatry ny fahatafintohinana na tsy fahafehezan-tena, fa fomba iray anehoany ny fahamarinany eo anatrehan'ny fahadisoan'ny olona. Anehoany ny fahamasinany izay tsy manaiky hohitsakitsahan'ny ratsy. Fahefana tsy azon'ny ditran'ny olombelona hozongozonina, anambarany ny fitiavany masina tsy azo afangaro amin'ny fahavetavetana sy ny fanompoan-tsampy. Ny fahatezeran'Andriamanitra, vokatry ny fanompoan-tsampy. Izany koa ry havana. Raha iharan'ny fahatezeran'Andriamanitra ny olona dia vokatry ny nataony ihany. Tokana ny Andriamanitra Mpahary, nefa Andriamanitra maro no nivavahan'ny Jentilisa. Masina sy hendry Andriamanitra, nefa Andriamanitra feno fahalemena sy fahadalana no notompoiny. Hitantsika amin'ny andininy faha-21. Ny tsy fahalalana no manosika ny mpanompo sampy hivavaka amin'ny andriamani-tsy izy, na dia efa niharihary eo anoloany aza ny marina, dia maizina ny fony donto. Anisan'ny mitarika ny fahatezeran'Andriamanitra ny fisian'ny olona mpandoka tena, mitady haja ho amin'ny tenany fa tsy ho an'Andriamanitra. Ny olona toa azy ireny no lazaina eto hoe nandoka tena ho hendry izy ka tonga adala, andininy faha-22. Ny fibebahana sy ny fiverenana ao amin'i Jesoa Kristy no mahafaka ny fahatezeran'Andriamanitra tsy hiaritra amintsika. Ary izany ry havana ambaran'ny Tenin'Andriamanitra. Manomboka ny taona, mbola anatin'ny fanombohana ihany isika ry havana. Zava-dehibe ny fahaizantsika miaiky eo anatrehan'Andriamanitra, mibebaka eo anatrehan'Andriamanitra manoloana ny fahotana vitantsika mba hahazoantsika ny fahasoavan'Andriamanitra, mba tsy ho tezitra amintsika Andriamanitra e! Raiso izany, dia an'Andriamanitra ny voninahitra. Amen. Ndeha hivavaka isika. Andriamanitra ô, misaotra ny hamofon'aina nomenao anay, izay milaza ny amin'ny fahatezeran'Andriamanitra anehoany ny fahamarinany sy ny fahamasinany, izay vokatry ny fanompoan-tsampy. Mivavaka aminao izay ny amin'ny asa nomenao anay hivelomanay. Amelomanay ny ankohonana indrindra nomenao. Ianao no hanavao anay hatrany amin'ny fifandraisana amin'ny mpiara-miasa. Tompo o, meo asa izay mitady izany. Tompo o, mivavaka aminao izay ho an'ireo marary mila ny vavakay. Atsoro ny tananao hanendry ny rofy sy ny aretina rehetra. Tohano ny asa fitsaboana. Atanjaho ireo azon'ny manjo. Ampio ireo marefo zokiolona sy sahirana. Mitahia ireo rehetra eo ambanin'ny fitantananao. Mametraka ny fiainana am-pelatananao, hitsinjovanao ireo any am-pigadrana rehetra any koa. Tahio Tompo, ny hazakazaka ataonay, mba ampiherezinao anay amin'izay ataonay, amin'ny fikasana tsara rehetra, ny amin'ny fianarana, ny amin'ny fitaizana. Tompo, vonjeo ny firenenay, eny avoty izahay, Anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay izay ivavahanay no angatahana izany, miaraka amin'ilay vavaka nampianarinao anay manao hoe. Rainay ô izay any an-danitra, ho masina anie anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaky ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raiso finoana ry havana ny tsodrano atolotra anao anaran'i Jesoa Kristy. Hitahy sy hiaro anao anie ny Tompo, hijery anao an-kamoram-po anie ny Tompo ka hiantra anareo, handray anareo amin-kazavam-po anie ny Tompo ka hamehy anareo ny fiadanana. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.